fandaharana iray vatsy iray aina. Fandaharana iray vatsy iray aina. Iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Herliva Razafy Manantsoa. Isaky ny zoma amin'ny 4 ora sy fahefany ka hatramin'ny 5 ora sy fahefany eto amin'ny radio Vaovao Mahasoa. Fifaliana ho aindray Herliva Razafy Manantsoa miaraka aminao ao anatin'ity fandaharana fandraitsika isaky ny azoma ity, iray vatsy iray aina. Soratombotsika ny amin'ny fitiavany, any amin'ny famindram-pony fa atsika indray afaka iresaka mandre izay tiany tompo ampifantarina atsika indray androany. Loha hivavaka sika alohan'ny nimboatsika izany vavaka sika. Andriamanitra dia misaotra anao zay ny amin'ny fitiavanao fa lehibe tokoa ianao. Lehibe ny fitiavanao ary tsy takatry ny sainay, ny fiasanao eo amin'ny fiainanay tsirairay avy. Resy lahatra izay Andriamanitra fa ianao tokoa no mitantana ny fiainanay, ary na dia eo raha tsy fahatanterahanay dia ianao mahari-po, mamindra fo aminay, manome anay ny tsara isan'andro no ny fitiavanao. Androany aho dia mangataka ny fanahinao indray izahay, anolo-tsainanay, ameno anay tsirairay avy, aizanay mandray, aizanay mandre izay rehetra ampianarinao, satria tianao ho tanteraka izahay. Dia manatenanao ary izay Tompo, aza mamela anay irery, raha misaraka aminao izay dia tsy mahay manao na inona na inona. Petraka fianao aminao ary tsy fotoana nay androany ity, dia mitenena aminay Tompo, ny anaranao Jesosy. Amen. Iletsika hidera amin'ny Tompo, anambarana izany fahalehibiazan'Andriamanitra izany hiaraka amin'ny korala fidirana FPM Parisika fahalehibe. Kita
hira mahafinaritra dia hira milaza ny fahalehibeazan'Andriamanitra sy ny asany tanan'Andriamanitra izay. Efa niresakitsika teto amin'ity fandaharana ity ny amin'ny fomba fitaizana ny zanaka, fomba fifandraisana ny zanaka, indrindra ny tanora izany, fa tsy vitan'ny fandaharana indray mandeha indroa ny amin'ny raha iresaka ny amin'izany hoe fitaizana izany sika, fa be dehibe ny zavatra azo resahana mikasika an'izany satria dia fiainana isan'andro ao anatin'ny tokantrano izany ho antsika izay manana zanaka, ho antsika izay mifandray amin'ny tanora ihany koa. Fa mbola hiresaka ny amin'izay tsika amin'ity androany ity, fa ny tena ho jerevantsika dia ny amin'ny hoe ny fitsipipipehezana, ny fitsipipipehezana, ny disiplinina zany ilaina ve zany eo amin'ny tokantrano, amin'ny fifandraisan'ny ray aman-dreny amin'ny zanaka, amin'ny fampitondrana amin'ny zanaka ao anatin'ny tokantrano ao, satria ny faniriana sy etaetany ny ray aman-dreny rehetra dia ny ananana zanaka endry, ary matetika raha mahita ny endry ny hafa isika dia milendalenda hoe raha mba ny zanako ny tahaka ireny. Indraindray dia mampitaha ny zanakitsika amin'ireny zanaky ny olona hafa ireny sika, ny antony dia ny hoe te hanana zanaka endry sika. Ten'Andriamanitra raha jerena dia izao ny ten'Andriamanitra, ny fahatahorana an' Jehova no voaloham-pahendrena, ny fahatahorana an' Jehova no voaloham-pahendrena, fahatahorana amin'ilay hoe fankatoavana an'Andriamanitra no tiana hambara amin'izany. Tian'Andriamanitra hambara amintsika dia ny hoe ilay fankatoavantsika an'Andriamanitra izay no voaloham-pahendrena. Raha miresaka ny fahatahorana an' Jehova dia ny fankatoavana azy izay. Ny tanjontsika izany eo amin'ny izay hoe toetra ny zanaka izay dia ny anana ny fahatsiarovan-tena, ny anana ny zanakitsika, ny tanorantsika indrindra fahatsiarovan-tena, ahalala izay tokony ataony ary anatanteraka izay tsara tokony atao izay ao anatin'ny tokantrano, eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny olona izay hifandraisana rehetra izany. Ary indrindra ihany koa anaiky fandaminana, anaiky fitsipipipehezana eo amin'ny sehatra rehetra izay alehany. Zany izy mihitsy no mahatsapa, mahalala izy izao no tokony ataoko ary dia mahatanteraka an'izay izy. Ary raha misy fitsipipehezana na fandaminana anankiray any amin'izay sehatra alehany dia hoainy ny anaiky sy ankatoa an'izay fandaminana sy fitsipika hifehezana izay. Dia izay no mahatonga ny zanakitsika hoe hoendry, na iza na iza misy azy zany dia ho hitan'ny olona rehetra fa endry izy, satria fantany ny tokony ataony ary tanterahany zany, tsara tokony ho tanterahany zany. Ao amin'ny tokantrano no sehatra voalohany amolavolana ny zanaka anana n'izany fahendrena izany. Ilay fahendrena resantsika izany dia izay hoe fantany ny tokony ataony ary mahay manaiky izy izay fandaminana sy fitsipika hifehezana manomboka ao amin'ny tokantrano zany ary na iza na iza sehatra izay hifaneraserany. Voalohany indrindra zany dia izao ho jerevantsika hoe ary tokony handresy lahatra antsika ny hoe ilaina ny fitsipipifehezana ao anatin'ny tokantrano, ilaina ny fitsipipihezana ao anatin'ny tokantrano, mila disiplinina zany ao anatin'ny tokantrano. Raha tsy misy fitsipika iarahana miaina ao anatin'ny tokantrano dia mazava ho azy fa samy ianao izay tiany ny tsirairay avy ary dia ho baranahany ny fiarahamonina ny ao anatin'izany tokantrano zany. Ary hitan'Andriamanitra mihitsy fa ilaina ny fitsipika nahatonga azy nanome an'ireny hoe nanome ny didy folo ireny, nanome ny sitrapony izay tiany ho tanterahan'ny zanany.
izay no mampirindra ny fiarahamonina indrindra iny koa mitaizantsika kristianina anana fiainana mandrakizay satria raha tsisy ny fitsipika hitaizantsika dia manao zay tiantsika isika ary dia manala atsika amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra izay. Ny fiaraha-miaino amin'ny tokantrano zany a dia tokony hisy an'izay fitsipika hifehezana izay mba tsy isy ny mibarana any. Ny zavatra mitranga matetika dia izao, everitsika ray aman-dreny no mandeha ho azy izy io, hoe fantatry ny ankizy ho azy izay tokony atao. Isika lehibe no mahalala hoe izao no tokony atao satria manana izay fomba notezanantsika isika, manana izay everitsika ho mety araka izay fitezana no menantsika tsy izay kolotsaina ny ainantsika amin'ny maha-malagasy antsika. Ny ankizy ao anatin'ny tokantrano a tsy voatery ahay, tsy voatery ahalala na hitovy fomba fijery amintsika ray aman-dreny zany. Dia ny olana dia izao, rehefa mitranga ilay zavatra, zany hoe ilay zavatra tsy mifanaraka amin'izay everitsika ho izy, everitsika ray aman-dreny zany, dia eo sika voasahirana ary dia ny olana dia ny mibety, ny manafay izay no mahamaiky antsika satria fantatsika hoe ary to tsy manaraka an'ilay tokony ho izy, nefa ilay tokony izay everitsika tokony ho fantany tsy nampifantarintsika azy, tsy ny fanarahana hoe izao no izy. Dia izay zany no mahatonga antsika milaza hoe ilaina ny fitsipika hifampifehezana ao anatin'ny tokantrano. Mbetsaka ny zavatra azo ambarana io satria dia fiainana isan'andro izy io. Ahoana ny fomba iarahana miaina ao anatin'ny tokantrano ao amin'ny lafin-javatra samihafa. Ny fomba ahafantarana azy hoe inavy ny ilana an'izany fitsipika hifehezana zany, izay rehetra efa niteraka olana atao anatin'ny tokantrano eo amin'ny fifandraisana, eo amin'ny fomba fanao, dia ireny no hijerevana hoe izao zany no fitsipika hifampifehezantsika ao anatin'ny tokantrano. Ohatra fotsiny anankiray hitarihana ansaitsika ny amin'izany dia izao, rehefa misy ale zao, ohatra hoe misy fandaharam-potoana ny zanakao amin'ny mahatanora azy na ny fikambanana misy azy any, dia tonga dia mandeha izy, lasa izy, tsy ao ianao izy efa lasa, tonga ianao tsy mahafantatra hoe lasa izy. Eto ariva izy any, rehefa tonga izy ianao ohatran'izany efa tezitra hoe lasa izy iny. Ahoana koa zany? Dia satria rehefa tsy napetraka zany ao anatin'ilay fitsipika hifampifehezana hoe rehefa mandeha mivoaka ny trano dia tokony hiteny hoe andeha aho, andeha akaria, izao ny antony. Rehefa tsy napetraka izay a, dia heverina ankizy ho mandeha ho azy dia lasa izy. Dia tsika mieritreritra, tsika ray aman-dreny mieritreritra hoe fa nahoana ny tsy miteny nefa andeha, ka dia miteraka olana izay. Dia izy a manjary lasa eo zany miteraka le tsy fankazahoan-kevitra eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka, na ny eo amin'ny ora hodiana ihany koa aza. Dia ireny zany le mila ametrahana hoe izao no fitsipika, ka rehefa misy izay dia samy miezaka manaja an'izay fitsipika izay a ny tsirairay. Fa rehefa resy lahatra tsika hoe ilaina izay fitsipika izay satria miteraka fifandonana matetika ao anatin'ny tokantrano tsy fisin'izay hoe inona ny fomba ao anatin'ny tokantrano eo anoloana toe-javatra anankiray, ireny no ametrahana an'ilay fitsipika. Fa rehefa tsy manao zany fitsipika hifampifehezana zany tsika, dia baranany eo tokantrano samy manao izay tiany atao, dia manjary miteraka olana eo amin'ny fifandraisantsika amin'ny zanakitsika izany. Fantatsika aloha hiaraka amin'ny Clarisy amin'ny dihirana anankiray ity izay afafy nodinjaina. Kanu
avitianao itsinja fasimbana mama mafiakambo itsinja fahantrana kamitangatangana itsinja retina maro toy ny sitayanao mama fazavoatsara farina ramanao ny tsara raoda tsy maintsy ho tsara fiafara tsy maintsy tafita tanory anao mamafasafotsara mamafasafotsara yani no yainiwavi manani suyanao atoni wavutuku danuranao mama faza vutala mama faza vutala saya pafinawani tindana iray mafinaritra ihany koa zany a manomana antsika tanora hoe mila miomana ny amin'izany ho avy zany sika fa izay afafitsika amin'izao a izay no tsinjaintsika any aoriana zany mijeritsika teo ny amin'ny hoe ilaina ve a ny fitsipipipehezana zany ilaina ve ny fitsipipipehezana ilaina ny fitsipipipehezana mba ahatonga ny tsirairay avy a ahafantatra izay tokony ataony a ao anatin'ny tokantrano ny zanaka zany a ny ray aman-dreny fa raha tsy misy zany a de ho baranahany a ary nitranga foana ny olana ny fifandonana ny fifandirana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka raha tsy misy raha tsy mipetraka aloha izay fitsipika ifampifehezana izay fa rehefa resy lahatra sika hoe ilaina izay a andeo jerevantsika foy aza hoe inona moa ny tanjona ilana an'izay fitsipipehezana izay inona ny tanjona ilaina ny disiplinina zany ny zavatra anankefatra ambaratsika ny tanjona sy ny tombontsoa azo amin'izay hoe fisiny ny fitsipipehezana ao anatin'ny tokantrano zay voalohany de zao mba ahaiza ny zanatsika
mankatoa, mba aizany mankatoa. Rehefa misy mantsy ny fitsipipehezana dia miezaka izy a mankatoa. Ka na ny fankatoavana an'Andriamanitra aza dia manjary ho lasa tsy ho sarotra aminy ny ankatoan'Andriamanitra satria efa zatra mankatoa fitsipika izay efa misy izy. Ary ao anatin'izay dia hoay ny manaja ny hafa, hoay ny manaja ny fanarahana, satria fitsipika io mbola jerevantsika rehefa avy eo ny fomba fananganana azy fa iarahana manangana izy. Ary tompon'andraikitra ny amin'izay koa izy satria miaraka nanangana azy. Dia mba hoainy ihany koa zany ny manaja ny fifanarahana, mahay mankatoa izy. Zavatra faharoa dia zao, mba aizany manaja ny hafa. Rehefa tsy misy mantsy ny fitsipehezana, rehefa tsy misy izay disipline izay a, izay fetra anankiray mba ahafahany tsairay avy manaja ny hafa. Na dia misy aza ny fahalalahana, ny fetran'izay fahalalahana izay a dia ny tsy fanelingelenana ny hafa zany. Ary rehefa misy ny disipline, misy fitsipipehezana izay dia hoainy ny manaja ny hafa. Iny zavatra ataony zany a dia ny fetran'izay a dia ny fanajana ny hafa izany. Tombontsoa zany sady tanjona ao anatin'izay hoe sy ny fitsipipehezana izay a dia ny fahaizana manaja ny hafa. Akoatra n'le hoe fahaizana mankatoa zany. Zavatra fahatelo dia izao, lasa mahay mandray andraikitra ihany koa ny zanaka rehefa misy izay fitsipipehezana izay. Lasa hainy ny mandray andraikitra satria ny fanajana n'io fitsipipehezana io dia efa fandraisana andraikitra izay. Fandraisana andraikitra izay satria misy andraikitra ao anatin'izay. Rehefa mankatoa izy zany a dia mahay mandray andraikitra izy. Lasa mahay mandray andraikitra. Mety misy anjarany ao anatin'izay fitsipika izay, fitsipipehezana izay. Dia rehefa manaja an'izay izy dia manatanteraka an'izay andraikitra izay. Dia lasa mahay mandray andraikitra ihany koa ny zanantsika zany, ny tanora ao anatin'izay hoe fisiny ny fitsipipehezana izay. Zavatra anankiray ihany koa dia mahatsapa ny zanaka fatiana ao anatin'ny hoe fisiny ny fitsipipehezana io. Ahatsapany fatiana izy. Nisy oronan-tsary anankiray izay oronan-tsary fitezana. Efa tsy nahana ray aman-dreny intsony aho ity tanora anankiray zany a, dia izy ihany no manao izay tiany, izy ihany no mifehy ny tenany zany a amin'izay rehetra tiany ho tanterahana. Dia nisy tanora hafa kosa izay nanana ray aman-dreny, ary ray aman-dreny reo dia niezaka ny fe na metraka disipline tao anatin'ny tokantrano. Fa ireto zanaka ireto kosa, satria efa lehibe izay vao napetraka izay le fitsipipehezana izay, dia tsy hainy intsony ny nankatoa an'ilay fitsipipehezana zany satria tara loatra ny fananganana azy. Dia rehefa niaraka nijery an'ilay izay oronan-tsary zay zany, jerevana le oronan-tsary satria nalaina tamin'ny filma zany le fiainan'reto le tanora anankiray izay tsy nanana ray aman-dreny intsony, sy ny fiainan'le tanora izay mbola nanana ray aman-dreny, dia nangetaeta mihitsy a ity le anankirezisan'ny ray aman-dreny ity hoe mba tiako ray izaho no manana ray aman-dreny, tiako ray izaho mba nisy ny fehy tahaka an'ireto izay nanana ray aman-dreny reto. Zany hoe mahatsapa zany izy fa fitiavana no asehon'ny ray aman-dreny ao anatin'izay fifampifehezana izay, ao anatin'izay fitezana izay. Ary zay no mahatonga miteny zany eto hoe ny fisin'ny fitsipipehezana dia ahatsapany ny ankizy ihany koa fa tiany izy, satria rehefa tsy rara iny izy amin'izay tiany atao any aoriana dia atsapany zay hoe tsy fitiavana azy ny namelana azy ho baranahany zany. Satria rehefa tsy mametraka an'ilay fitsipipehezana zany tsika kanefa mifehy azy amin'izao fotsiny dia manjary fifandonana foana hoe tsika no mitranga,
satria zavatra tsy ny fanarana, zavatra tsy ny fanazavana tany am-boalohany a, ka rehefa mahateraka an'izay le ankizy nefa tsy fantany hoe zao ny tokony atao, de nefa manafay azy tsika aorinan'izay a de manjary a miteraka alahelo ao anatin'ny zanantsika izay satria tsy ny fanarahana de zavatra tsy azo heverina fotsiny hoe tokony ho fantany le izy a, fa tsara ny mametraka an'izay hoe fitsipipehezana ao anatin'ny tokantrano izay. Fa raha hitantsika ary zay ny amin'ny hoe ilana ny fitsipipehezana, hitantsika ny hoe inona ny tanjona sy ny tombontsoa ao anatin'izay, andeha ro jerevantsika ahoana ny fomba fananganana fitsipipehezana. Hitantsika fa ilaina zany zay fitsipika izay. Ny zavatra voalohany zany de zao hoe jereva avokoa zany a zay rehetra efa niteraka olana teo amin'ny fifandraisana ny ray aman-dreny sy ny zanaka. Inavy ny zavatra efa niteraka olana, mety hoe niveritsika ho tokony ho nataony a, nefa zavatra hafa ny nataony satria noho ny tsy fahalalany na noho ny fiheverany fanety ilay nataony a, de nisy ny olana, tsy mitovy ny hevitra zany. Zay zavatra efa nitrangana olana zany a amin'ny fifandraisana de jerevany reny a, de tsara ametrahana hoe amin'ny toe-javatra tahaka izao a, de izao ny fanarahantsika. Ka reny zany aloha jerevana de ireny a no ananganana an'ity fitsipipehezana ity. Akoatra ny zavatra hafa zany a eny an-dalana eny, efa miaina miara-miaintsika isan'andro de mahita zavatra hafa de azo ataony manampy azy hatrany hatrany zany. Fa zao ny fomba anapahana hevitra zany amin'ny fitsipipehezana io. Samy mamolavola na ny ray aman-dreny any ny zanaka, inona no hevitrao ny amin'ity trangan-javatra ity zany, de samy mieritreritra, samy mijery zany na ny ray aman-dreny na ny zanaka. Rehefa avy eo de atambatra le izy samy maneho ny heviny a, de atambatra jerevana hoe inona no marimaritra iraisana, inona no mety, inona no tsara tokony ho raisina. Ao anatin'izay zany de hoe inona no mahasoa ny rehetra zany. Mety misy zavatra mety sarosarotra mitady an'izay hoe inona no mety zay iraisana izay a, nefa de zao hoe miezaka mba mampitovy, mba hisy zavatra iraisana zany, hifanarahana eo amin'izay hoe inona le fitsipika ho raisina. Rehefa hita zay hoe inona le marimaritra iraisana izay a, de iny no apetraka zany ho fitsipika anankiray. Raha ohatra zany zao le teo zany hoe ny rehefa nizaniza ivoaka an-trano, indrindra ny ankizy na ny lehibe koa aza maninona, rehefa misy ale zany a de tsara ny milasa hoe rehefa andeha de mila miteny hoe andeha ho any ananina, izao ny antony andehanana amin'izao amin'ny verina. Ty raha tsy misy an'izay de manjary olana hatrany hatrany a, na ny eo amin'ny ora odiana, raha sanatria koa misy loza manjo de tsy fantatra hoe lasa isa. Ohatra fotsiny zany zay hoe inona le zavatra ananganana fitsipipehezana zany. Be de be rehefa miteraka olan'ireny isika de reny no raisina zany. Jerena avokoa reny toe-javatra reny a, lafin-javatra samihafa de izay. Rehefa zavatra tsy mampitovy hevitra ireny a de reny no raisina zany. Ifanakalozana mihitsy le izy tena ifanakalozana, miaraka mihitsy, samy maneho ny heviny a. Raha ohatra mantsy ka hoe isika ray aman-dreny no ametraka hoe zao no fitsipika, de tsy nandray anjara izy a de manjary ohatrany hoe terena fotsiny izy zany. Fa aleo mihitsy izy andray anjara. Indraindray misy hevitra tsy apozintsika mihitsy avoaka ny tanora, avoaka ny zanakitsika reny a, mety mahasoa. Ary izy ihany koa raha de mety hamoaka zany hoe zao tokoa ny tokony ho izy. Ary rehefa izy mamoaka azy a de moramora aminy ny maka-to sy manaraka an'izay. Fa raha zavatra apetraka fotsiny hoe ity tsy maintsy de somary a sahiranaina izy manatanteraka andreny zavatra iny. Na iny hevitsikiny ihany aza, fa izy no mamoaka azy de fa moramora aminy ny mahatanteraka an'izay zavatra izay. Jerena ho isika izay marimaritra iraisana nefa. Ny fetrany de zao tsy mivoana amin'ny sitrapon'Andriamanitra tsika. Zay aloha zavatra ngeza be zay. Tsy hoe satria nandefitra tsika de hatramin'ny sitrapon'Andriamanitra le ferina. Tsy hatrany. Ny fetra dia ny sitrapon'Andriamanitra ihany zany.
mila mahay miaino nefa sika eo anatrehan'izay. Mila mahay miaino satria eo an'lohan'ny fanakalozana dia matetika mety ho hevitra tsy araky ny tezanantsika mihitsy na ny kolotsaintsika ny zavatra izay avoaka ny tanora, avoaka ny ankizy zany. Dia mila mahay miaino tsika. Zao, alao izy anazava, aleo ny zanakitsika anazava tsara ny heviny. Miaza mipetraka eo amin'ny toerany aloha ahafahantsika zany no mahafantatra hoe inona marina moa ny tsy ny ambara. Eo matetika miteraka olana. Isika vao maheno ny hevitra dia tonga dia taitra satria tsy mifanaraka amin'ny kolotsaintsika, tsy mifanaraka amin'ny tezanantsika, avy dia manapaka ary dia manjary tsy te hiteny intsony ilay zanakitsika, manjary tsy te hanio ny heviny intsony izy satria avy dia tapahana. Mila mahay miaino zany ny ray aman-dreny. Mety ho sarotra amintsika izay satria mety tsy fanaraka amin'ny hevintsika mihitsy zavatra ambarany fa dia zao, tsara ny mahay miaino. Avy alao izy anazava tsara ny heviny. Miaza mihitsy mipetraka eo amin'ny toerany ary izany tokoa moa dia ahoana. Ilayntsika izay mba ahafahantsika tsy ho tapaka fifandraisana eo amin'ny tanora. Zay ny zavatra sarotra eo amin'ny fiarahana amin'ny tanora rehefa mandroso ao anatin'izay fotoana ny fahatanorana izay dia sarotra ny fifandraisana, ny fampiresahana amin'ny tanora. Ro jerevantsika ny amin'izay rehefa avy eo fa andehantsika aloha anaraka hira anankiray hiaraka amin'ny famille ariborintsika notre enfant. Sa force et son courage. Aujourd'hui nous formons une famille, car le fruit de notre amour, c'est cet enfant que Dieu nous donne. Aujourd'hui nous formons notre famille, et nos cœurs sont pleins, plein d'amour, elles sont
enfants. Andeha isika kosa ary jeriny amin'ny hoe famaizana. Ny famaizana satria dia mifandray amin'ny famaizana ihany koa izany fitsipipihezana izany. Ny famaizana io no mahamaika antsika matetika ny anafay. Fa tsara ho fantatritsika fa ny famaizana dia fitiavana. Famaizana dia fitiavana. Matoatsika manafay dia noho ny fitiavana izay. Ary izay indrindra no tokony andiniha tena tsara. Tokony ho tony tsara raha anafay. Ary tokony fantatra tsara hoe inona moa ny antony anafaizana. Mba tsy hoentin'ny fo, hoentin'ny hatezerana dia hikapoka mavy isika. Misy ten'Andriamanitra manao hoe faizo ny zanakao fa tsy dia ho faty tsy akory izy na dia asianao amin'ny hazo aza. Nefa indray mandeha tamin'ny gazety miseho isan'andro, nidoran'ilay ray aman-dreny tamin'ny herinaratra ilay zanany ary dia maty. Noho ny hatezerana dia lasa manao zavatra tsy ampozina, zavatra tsy eritreretina, ary dia miteraka favoazana ao amin'ny ankohonana izay. Mila dinihana tsara ny amin'ity hoe famaizana ity. Toa jerevantsika raha inona ny torohevitra eo amin'izany hoe famaizana izany. Raha anafay dia ahoana? Ahoana raha anafay? Satria ny famaizana dia fitiavana. Fanitsiana izany ny tanjona aorianan'ny famaizana. Matoa manafaizana dia misy zavatra tiana ahitsy aho. Ezahana hatrany voalohany izany dia ezahana hatrany ny sy ny fanakalozan-kevitra. Miezaka mifanakalo. Miezaka mifanakalo hevitra hatrany hatrany. Faharoa dia zao hoe aza manao izay mampihetry ny zanakao imason'olona mihitsy. Aza manao izay mampihetry azy eo imason'olona. Ohatra, manasazy azy eo imason'olona. Ny fanabadiana azy amin'ny fiteny izany, amin'ny teny eo imason'olona. Mandratra mantsy izy ireny. Ary na isika aza dia inoana fa tsy anaiky, tsy ahazaka. Ny amin'izany hoe batiana, ambaniana, saziana eo mason'olona izany. Teraka ratra mafy ao anaty io ary dia sarotra kosehana ao anatin'ny zanantsika izay. Zavatra fahatelo dia zao hoe aza maneho fitenina fihetsika manambany ny zanakao. Ohatra, tsy mahay ninina, tsy mahay ninina mihitsy ianao, vendrana, kambo velona sy ny sisa. Ireny zany le fiteny manambany. Betsaka no mety mailaka atsika rehefa misy zavatra tsy araka ny tokony izy izay, araka ny fijerintsika azy, dia manambany. Vao mainka mantsy mitarika azy, tsy te hanao na inona intsony ireny, mahatonga azy tena ametraka ny tenany tokoa hoe za moa kay tsy mahay nininako, za kay tsisy dikany ko, ay moa za ohatrany tsisy ilana azy zany. Dia manjary lasa manambany ny tenany izy, dia mety hisy fiatraikany amin'ny fiainany izay ny aoriana. Rehefa raiky tapisaka ao anatiny raha atao foana zany izy hoe tsy mahay ninina ianao, dia lasa apetrany mihitsy tena tsy mahay ninina tokoa izy. Ireny zany ezahana ny tsy hanao fitenina fihetsika manambany ny zanaka tahaka izay. Fahaefatra dia tsy tsara ny mikapoka mivantana amin'ny tanana zany. Tsy tsara ny mikapoka mivantana amin'ny tanana, fa sotra masina dia mampirisika antsika ny anafay amin'ny fitaovana. Tsorakazo ny tenin'Andriamanitra. Ohabolana 7:20 ny tsorakazo sy ny anatra no manome fahendrena. Tsorakazo tenin'Andriamanitra amaizana. Fitaovana zany ny amaizana ny zanaka, fa tsy ny tanana, fa ny tanana dia entina mamonjy, entina manambitamby, entina manafisafo ny zanakitsika izany. Fahadimy dia zao, tokony aheno maharary izy rehefa kapohana. Tokony ho henony tena naharary izy,
tsy atao ohatran'ny hoe sangisangy zany mody mikapoka fa rehefa manafay amikapoka dia tokony ho reny ho maharary zay. Ary zay le teny teo hoe ten'Andriamanitra hitantsika teo hoe amin'ny obolana 7:20 hoe aza tsy manafay zanaka fa tsy dia ho faty izy tsy akory na dia asianao amin'ny hazo aza. Tsara ny manafay azy hoeny no marary. Atsiarovany fa tsy mety ny nataony ahitsy izy amin'ny zavatra tsy mety zay. Amin'ny toe-javatra toy inona ary ny mila mikapoka isika? Amin'ny toe-javatra toy inona no mila mikapoka isika? Satria tsy amin'ny zavatra rehetra, tsy amin'ny zavatra rehetra dia mailaka handray hazo dia hikapoka. Manjary tsy dia misy dikany aminy intsony ilay kapoka fa manjary hitany hoe tsy rariny indray aza satria isaky ny metsika dia ho kapohana izy dia manjary raisiny ho tsy rariny indray zay ataontsika ray aman-dreny eo amin'ny fitondrana azy. Fa amin'ny toe-javatra toy inona no mila mikapoka isika ray aman-dreny? Ifandresantsika teo fa ilaina ny manangana fitsipipehezana ary iarahana manangana amin'ny zanaka izany. Atao amin'ny fanakalozan-kevitra, atao amin'ny tena hoe miaino ary mifanakalo zany tsy hoe ny anao ihany no asesika fa miaino anao anatin'izay. Ka amin'ny fotoana izay andikany izay fitsipipehezana izay dia tsy miambahamba mihitsy mikapoka azy. Rehefa dikainy zany ilay fitsipika ifampifehezana dia tsy miambahambitsika mikapoka azy. Mety misy fanazavana ihany koa mety ataony anjarantsika ny mandinika hoe ilaina ve mikapoka azy satria zao ilay fanazavana. Manazava izy aloha zao ny antony nahatonga an'izay. Ny anjarantsika ny mandinika fa amin'ireny fotoana reny zany no fotoana amaizana azy, hikapohana azy. Indrindra moa ka tena inininana tao izany fandikana ilay fitsipika izay efa niarahana nangana izay, izay efa nifanarahana izay fa reto tsy azy ioarana. Mikapoka isika. Tandremo rehefa mikapoka anefa dia izao tsy tsara, tsy mahasoa ny mikapoka amin'ny toe-javatra ireto zany. Reto misy toe-javatra zany izay tsy tsara ny hikapohana ny ankizy amin'ny fanadonona. Amin'ny fanadonona raha tena adininy zavatra no ny fanadonona nahatonga azy tsy nanao an'ilay tsy nahatanteraka zavatra anankiray tsy tsara ny mikapoka. Anjarantsika ny mandinika hoe mety ve ny mikapoka amin'izay. Ny fihetsika tsy voatandrina mety ho nataon'ny ankizy zany hoe maladroit izy zany nahatonga zavatra anankiray. Mety hoe simba, mety hoe voadona le vera, mety hoe maladroit izy fa tsy fanahiniana dia anjarantsika mandinika hoe mila mikapoka ve tsika? Sao dia tsy tokony hikapoka tsika? Noho izay hoe tsy voatandrina zay ny fihetsika nahatonga azy nanao an'ilay fahadsoana. Anjarantsika ny mandinika zany hoe mila mikapoka ve amin'izany sa tsy mila mikapoka? Ny tsy fahalalana indrindra. Raha zavatra noho ny tsy fahalalana indrindra hoe mbola tsy tao anatin'ilay fitsipipehezana dia tsy azo atao ny mikapoka satria tena tsy rariny zany. Raha zavatra tsy fantany tanterany nefa dia mikapohantsika izy tsy rariny zany, tsy mety zany ary mahatonga azy hanymetsiny atsika zany, hahatonga azy alahelo efa dia maninona zavatra tsy fantatro fe dia natao an'izao eo mantsy efa tena mifankaty ndray aman-dreny sy ny zanaka tsy zakany zany hoe kapohana zany na dia kapohana moramora ary dia efa tsy zakany zay satria matoa kapohana dia ny zavatra tsy mety zay tiana hitsy. Ary raha fantany hoe tsy fanahininy tsy fantany no kapohantsika izy dia malahelo izy, maratra izy ao anatin'izay satria ny tanjontsika mantsy dia zao foana matoa mikapoka fitiavana zay, matoa mikapoka anitsitsika te anitsy ny zavatra tsy mety natao zay. Ny fotoana mety hikapohana kosa ary fotoana toy inona ny hikapohana raha tiana ho tonga any amin'izay tanjona io fantsiana izay ny kapoka dia amin'ny fotoana toy inona no tsara mikapoka isika eo amin'ilay tsy fankatoavana ny fitsipika izay. Fotoana toy inona no tsara mikapoka isika. Izao no voalaza an'ireny mpandinika ny amin'ny resaka psikolojia ireny zany raha vao mitranga ny tsy fankatoavana raha aoriana n'ilay zavatra mitranga mihitsy zany avy hatrany dia mikapoka isika. Tsy andrasana fotoana zany hoe andraso aloha
matetika mantsy ao am-tokantrano dada no asiana mikapoka, ny ray mpianakaviana no mikapoka. De matetika raha mitranga ilay zavatra amin'ny fotoana mbola any ampiasana an'ilay ray mpianakaviana, de izao no ataontsika: andraso ho avy dada, mahita tsara ianao androany, hitanao kely ho avy dada. De rehefa misy an'izay fotoana lava zay zany, vao mitranga vao atanterahana ilay famaizana, de misy zavatra samihafa mitranga. Misy zavatra samihafa zany a miposesika ao anatin'ilay ankizy na ray tanora mandra-pahatonga an'izay vanim-potoana zay. Zao ny zavatra mitranga. Lasa te hiaro tena izy satria ampitahorina izy, fantany fa azo izy zany. Ary rehefa fantany fa azo izy de mitady izy hoe ahoana ny fomba hierovako tena mba hahatonga tsy ho voakapoka, mba hahatonga azy tsy ho voakapoka zany. Inona no hierovako tena? De mamorona zavatra izy. Ary ny loza de zao, tsy tadidiny intsony hoe inona marina moa le zavatra nitranga, fa le zavatra zay ketriketrehany mba hierovany tena no heveriny ho fahamarinana. De manjary lasa ohatran'ny hoe mandainga izy, de manjary heveriny ho tsirariny indray ilay kapoka zay mety ho atao aminy rehefa tonga ilay ray mpianakaviana. De lasa itsika ray aman-dreny mikapoka indray zany no lasa diso eo anoloan'ilay famaizana, satria heveriny ho tsirariny, satria efa namorona zavatra betsaka izy hierovany tena izay heveriny ho tena fahamarinana rehefa tonga ilay fotoana amin'ny hariva na amin'ny atoandro zay atongavan'ilay ray mpianakaviana. Izay zany no lafiratsiny hoe raha tsy avy de kapohana ilay ankizy aoriana ilay zavatra mitranga. Mety zany de zao hoe raha vao vita le zavatra tonga de kapohana avy hatrany izy. Ary vitantsika hoe atao maharary zay. Raha ineny zany ny ao an-trano amin'ny fotoana io tonga de mikapoky niny. Tsy mila miandry ny dada mba hahatonga ilay izy ho tafita tsara, fa tsy tafita ny famaizana raha atao miandry fotoana lava zany. Ny zavatra fadina koa nefa de zao, raha mikapoka de tsy mety ny mikapoka imason'olona. Vitantsika fa mahatonga an'ilay ankizy manjary ahatonga azy haratra zany zay. Tsy ho zakany hoe mason'olona izy ny kapohana. Izay zany no anankiray hoe tsy mahatsara an'ilay kapoka, satria tsy mahomby izy tsy tafita ny hafatra raha miandry fotoana izy vao tanterahana. Lasa tsy any amin'ny tanjotsika tianao tratrarina zany tratra, fa de voakapoka izy aloha voakapoka, fa ny akon'izay any aminy lasa hoe tsirariny natao azy. Zay ny akony, fa tsy hoe tsy tsapany akory diso an'izy. Nefa raha ohatra ndraika hoe eo mason'olona ilay zavatra no mitranga, de tsy afaka mikapoka isika, satria mamparary azy, mamparatra azy, de tsy ilay tanjotsika hoe ho fay izy zany, fa maratra indray izy. Maratra tiana rasana hoe ao anatiny zany, ny toe-pony zany no manjary maratra ao anatin'izay. Zay zany hitan'ireo mpandinika moa zany, fa de anjarantsika moa no mieritreritra hoe ahoana no mety eo anatrehan'izay. Zavatra tsy mety ihany koa zany amin'ny kapoka, ny fotoana zay kapohana de tsy atao eo mason'ny zandry na eo mason'ny zoky, fa rehefa tanterahana eo mason'ny zandry na zoky, ilay izy zany hoe ao am-piraita-po zany, ohatra hoe ny zoky no nanao adalana de kapohana eo mason'ny zandriny izy, ny lafiratsin'izay de zao tsy fantany akory, tsy tsapany intsony zany nahitsy izy, tsy izay loatra no mibahana ao an-tsainy, fa nibahana ao an-tsainy de hoe menatra izy eo mason'ny reto zandry fa nanao adalana de voakapoka. De ny lafiratsin'izay de zao manjary lasa mankahala an'le zandriny indray izy. Indrindra moa zany ka mety hoe mampiseho fietsika faly re zandriny eo anatrehan'ilay zoky voakapoka, de ho halany reto zandriny reto eo anatrehan'izay, de lasa miteraka fahakalana, lasa eo amin'ilay samy piraita-po zany no manjary lasa misy olana hafa mitranga indray raha kapohana eo mason'ny zandry izy. Zay zany zavatra anankiray. Zavatra anankiray ihany koa de zao hoe rehefa avy mikapoka ianao de asehoy fa tia azy ianao. Asehoy rehefa vita ny kapoka de asehoy fa tia azy ianao. Tambatamba azo izy, resao izy, fa zao aza resahana tsony ilay fahatsony izay nandikany ilay fitsipipehezana izay efa nifanarahana zany. Ny hafatra amin'ray aman-dreny de zao hoe mila mitoetra sy mijoro modely tsara koa sika. Mila mijoro modely tsika, fa raha nitoetra tsika sy ny fitondran-tenantsika tsara
dia tena mahomby lavitra no ny kabary lava sy ny fananarana lava. Ny toetrantsika sy ny fitondrantenantsika tsara dia tena mahomby lavitra no ny kabary sy ny fananarana lava. Tsy tonga hatrany mikapoka akory izay fa dia lainy tahaka ny fiainantsika dia manjary lasa toetran'izay toetrantsika izay. Maika aloza raha isika modely, raha isika indray no modely ratsy eo anatrehan'ny ankizy nefa maika anafay ny zanakitsika isika ao anatin'izay. Andeo jerevantsika ary zany hoe hijerindray tsika zany hoe ahoana ny fanankarozan-kevitra, fifanankarozan-kevitra eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka, indrindra ny tanora zany rehefa mandroso anatin'ilay hoe taona ny mahatanora zay ny zanakitsika dia sarotra ny mifampiresaka aminy, sarotra ny fototry ny olana eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka dia izay tsy fetezantsika ahazo ny zanakitsika. Sika ray aman-dreny zany tsy manaiky ahazo ny zanakitsika, izay no matetika fototry ny olana zany. Ka mba hisy ny fanankarozan-kevitra dia mila mahazo azy sika, ahazo sika tsara ve izy, tsy zaza intsony izy fa ta mila mahafantaritsika zany hoe tsy zaza intsony izy raha miditra anatin'izay fahatanorana izay, tsy zaza intsony izy. Tsara ny afantarantsika an'izay, miovana ny toe-batany, miova ny toe-tsainy. Ary raha tiatsika ny tohizan'ny fanakalozana sy ny resaka atao amin'ny zanaka dia izao, tiavo izy, tiavo izy, fantaro izy ary ampio izy. Tiaviny izy, fantariny izy ary ampio izy. Mila atsika izy indray moa nanampy azy, ny any ivelany indray ny anampy azy, ary efa ny any ivelany manampy azy dia manoro hevitra amin'ny zavatra izay tsy eritreretintsika, tsy takatra nysaintsika akory. Dia jerevantsika ary ilay hoe fantaro izy. Fantaro izy voalohany zany dia izao hoe miandry ny mba ho ekeny izy. Zay ilay zanakitsika miditra anatin'ny fahatanorana iny, miandry ny mba ho ekeny izy. Eo amin'ny fahatanorana no manomboka miseho ny maha izy azy ny olona iray, ny toetrany, ny personnalitény zany eo manomboka miseho zany izy. Zao marina izy, ekeo amin'izay izy, te aleo teny izy, te any amin'ny maha izy azy izy, ary eo ny andrasany ray aman-dreny mba hanaiky azy, hanaiky ny maha izy azy. Inona no atao amin'izany? Voalohany dia izao, ekeo fa ny zanakao dia manokana, manokana ny zanakao, tsy misy sala amin'io zanakao io, ary ny zanakao tsirairay avy dia manokana, tsy misy tahaka azy, unique ozy ny teny frantsay, tsy misy tahaka azy, tsy misy mitovy aminy na iza na iza, na isika ray aman-dreny aza dia tsy mitovy aminy. Setrin'izay dia izao, tsy azo ampitahina na amin'iza na amin'iza ny zanakao. Fantaro maha izy azy, anjarantsika ny mamantatra ny maha izy azy ary ekeo amin'izay maha izy azy zay izy. Zay zany ny voalohany. Faharoa dia izao hoe atao fitsapany, fa liana aminy sika, liana zany tena liana aminy sika, mahafinaritra atsika izy. Ninina tontolo, ninina resa, ninina zavatra mba resany antsika dia atao ve liana. Ny ahafantarana izay liana aminy sika izay dia izao, miaino azy sika, tsy manapatapaka rehefa miresaka izy fa tena miaino, na tsy mifanaraka amin'ny fotom-pisaina antsika aza dia enao izy aloha, miaino. Zay ny hoe miaino. Olona mahay miaino zany dia izay, olona tsy manapaka teny, olona mahazo tsara ilay zavatra tiany anankiray ambara. Faharoa dia izao, ankoatran'ny hoe mila ekeny izy dia izao, miandry atsika izy, miandry ny mba ho enao itsika izy. Zay le teo hoe miaino, miandry ny mba ho enona ny zanakao io. Ho amin'ny Jakoba voalohany, Jakoba toko voalohany 7:10 dia izao ny teny Tompo hoe aoka ny olona rehetra alady hiaino ho malay miteny, aoka ny olona rehetra rehetra halady hihaino ho malay miteny. Meteza hiaino zany,
zany iny le ny hoe malady miaino zany de zao la malay miteny tsy tonga de maneho ny hevitra ao eo alohan'lay zavatra ambarany fa de zao malady miaino aloha miaino na tsy mifanaraka amin'ny fotom-pisaina anara de zao miaino. Tombontsoa atsika ray aman-dreny raha mbola tsy tapaka ny fifandraisantsika amin'ny zanakitsika. Raha mbola miresaka amintsika izy de mbola tombontsoa amintsika izay. Fa rehefa mikombona tsy miresaka amintsika intsony izy de ho sahirantsika satria any ivelany izy no anambara. Zay rehetra tiany, zay rehetra mavesatra aminy ny olany tsy anambara izany amintsika intsony izy. Tombony ho atsika ray aman-dreny zany zany mbola manana zanaka mbola miresaka amintsika izay. Ka raha mbola miresaka izy eno izy. Aoka enony izy. Zay zany eo amin'izay hoe fifandraisana fanakalozan-kevitra eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka izay. Ilaitsika izay fanakalozana izay. Voalohany de hoe tiavo izy fa manokana izy miandry ny mba ho ekeny izy ary dia miandry ny mba ho enona ihany koa izy. Ny hivavakisika. Andriamanitra dia misaotra anao zay ny amin'izay rehetra nampianarinao anay tamin'ity androany ity. Midera sy mankalaza anao zay. Ty Andriamanitra tsara ianao ary fantatray fa tianao hanana fifandraisana mahafinaritra zay eo amin'ny tokantrano. I tokantranonay io no fiainanay. Voalohany indrindra dia ny fifandraisana aminao, fankatoavana anao. Ary zany dia iainanay eo anatin'ny tokantrano voalohany indrindra ao amin'ny Jerosalema anay. Ary raha manana olana amin'ny zanakay izay dia mikorotana ny fiainanay, nenona dia ny fiainam-panahanay aza. Misaotra ny amin'ny ampianaranao, ny amin'izay hoe fomba hifandraisanay amin'ny zanakay izay Tompo. Misaotra fa tianao zahay. Mpafantaro anay raha ny tena tianao, tena sitraponao marina ny amin'ny fomba hitondranay ny zanakay izany. Satria dia tianao ho fiainana feno fifaliana sy fiadana anatin'ny tokantrano, ho toerana mahatamana ny Jerosalema zany. Dia anao nanazava amin'ny tsirairay avy izay tsara tokony ho alain-tahaka, izay tsara tokony ho raisina fanaraka amin'ny sitraponao. Ongoto kosa Jesosy izay rehetra tsy araka ny sitraponao mety ho voambahara tao anatin'izany. Ho anao ny dera sy ny voninahitra mandrakizay. Amen. Fandaharana iray vatsy iray aina. Fandaharana iray vatsy iray aina. Iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Herliva Razafy Manantsoa. Isaky ny zoma amin'ny 4 ora sy fahefany ka hatramin'ny 5 ora sy fahefany eto amin'ny radio Vaovao Mahasoa.